Tsenan'ny Mpamonjy. Soit disant 25 décembre fa tsy 25 décembre no naterahany fa rehefa feten'izao tontolo izao izy 25 décembre andao aroko satria ny baiboly miteny hoe aza manisy resaka ianao raha resaka fety. Za zao fa nifete deux fois ny anniversaire-ko anatin'ny taona iray. Mila averina izy iny. Hum. Reo zao tontolo zao reo te morona fety zay tiany. Hum. Fetin'ny cancer e zay, fety des morts de fetin'ny inona? Inona koa fety? Voilà, sida. Maninona tsika zanak'Andriamanitra tsy afaka mamorona fety ary? Hum. Entre 25 premier janvier mamorona anniversaire-ko ndry. Hein. Inviteo daholo zareo. Manao fety tsika sady amizay koa mahazo cadeau efa faran-taona ihany nareo nge mba fetsifetsy fa amizay mba mahazo cadeau e. Jerevanareo tsara io verset io a, henoinareo tsara ty zavatra ty a, petits enfants hozy izy, eto zany a petits enfants, eto tsy miresaka enfant akory, eto tsy miresaka fils de Dieu, eto tsy miresaka fille de Dieu, ni reine ni roi, petits enfants zany hoe tena mbola zafiafy ihany zany, de vous etes de Dieu hozy izy et vous les avez vaincus parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Ahoana zany? Nareo mbola goavana no patron-nao. Fa aiza liza? C'est ça qui est le problème e. Donc zay ato anatiko zany goavana noho ny zao tontolo zao. Hay ny gasy par coeur mihitsy miteny an'izany. Ny ato anatiko indray. Avoay ary e! Iza mifoha lundi mandeha miasa? Iza manome baiko anao? Donc patron-nao ngeza noho ianao. Enao za tsy sahy miteny izay ao anaty eritreritrinao ko hypocrite. Nana ange lazaiko eto izay ao anaty eritreritro sy foko e. Zay mahatonga tsy dia tianareo loatra miheno hafatra eto. Ny anahy tsy afeniko ny eritreritro. Rehefa tsy tiako io colonel io, tsy tiako maizina io président ny gasy io. Za tsy tia tanindrazako, za tsy tia gasy. Point final. Ah! Zay ny eritreritro. Sinon za nijanona tany Antananarivo. Hypocrite aho raha miteny hoe tiako ny eo ampovoan'ny Malagasy. Non, tiako ampovoan'ny Frantsay. Au moins mba manimanitra fromage. Inona ny ialanareo tany an-tanindrazana ary ho anareo aty andafy? He za zany efa nitsoaka zatra tsy tiako hoe mbola gasy koa manatona anay eto. Bon, plus tard any zay vao vazaha amizay tonga eto. Inona ny ilako ny tanindrazako ary leo an'i Behoririka ah. 2000 euros ve rangaha ty manao vacances any Madagascar zay? 2000? Mandeha any Amerika any amin'ny Ezekiel eny 400 euros olona efatra aller retour. Ahoana? Inona no vandravandrako ahy? Tsy aleoko any amin'ny New York? Ahoana izy teo? Holiday Inn. Eh! Raha mahery ao anatinao, teneno ary izao anaty fonao e! Ahoana izany? Eh? Teneno ao anaty fonao hoe tamin'izany nianatra tao amin'ny Saint Joseph tao aho, tao Mahamasina nisy prof malagasy izay. Tiako be mihitsy ny fombany. Zao rangahy ty e ozy izy. Rehefa tsy revinao aho teneno. Hum. Ry prof tsy reveko enao. Amizay mazava ny regle du jeu ozy izy. Ary za tsy tezitra aminao fa au moins enao franc ozy izy. Au moins enao miteny verite. Rehefa tsy revinao aho teneno. Oza, hay mba hafa kely koa zany prof zany oa. Mety chrétien angamba izy io. Satria mantsy chrétien miteny ny eritreriny hoe rehefa alika fijeriko anao, alika fijeriko anao zay. Non, tsisy teny miodikodina io ka. Donc la vérité nge misy puissance e. Satria maninona? Ianao zany une fois zany miteny vérité zany tout de suite le parasite tsy te hanatona anao. Automatique ianao tsy mila manao filtre akory manodidina anao hoe iza no tena véritable ami. Juste ianao miteny ce que tu penses. L'affaire est traitée ne. Izy nareo eto amin'ny sahy tsisy clientélisme zany. Bof, hitantsika zany hoe ao anatinareo ozy izy. Fa ny zavatra tsy fantatsika fotsiny ange, io zavatra goavana noho izao tontolo izao io nge efa nampiarahan'Andramanitra tamintsika mbola bebe. Parfois izy io manifeste, temporaire, fa tsy sous maitrise le izy. Nazavaiko antsika teo hoe rehefa tezitra, ah, nareo tsy mbola nahita an'ity, ah, aiza Antonia iny? Avia Antonia, avia. Iza no tena, izy no tena kely eo. Avia. Jerevinareo ty, ty olona maintimainty kely ity. Ty rehefa tesaka miakatra io hita le expression. Ahoana tsy maka droite kely nareo? Hein? Raha ohatra ka romotra aty dia inona le adrénaline moa izy iny? Hein? Tezitra io. Io nge tsy voatazon'i Ezekiel e. Io nge tsy voatazon'i Zo e. Olona telo nge tsy mahatazona tsy mahatazona an'io rehefa tena tezitra e dia manina? Le hatezerana lasa puissance le izy. Ahoana zany Anja? Nahatazona anao le anakiray zay. Ehe. Tsy voatazona olona anakiray raha vao mampiasa an'le zavatra ao aminazy. Donc le zavatra ange efa eo foana e. Ka io zavatra un Jean 4,4 io mantsy a, misy hery zany a, tsy accessible raha tsy efa ny Tompo mikitika anazy. Fa le zavatra ange matory ao e, de zay no tian'ny devoly amizay ianao mitovy olona rehetra a. Donc le fait que je deteste quelque chose contraire an'ny zavatra ilaiko, ahoana? Hein? Ahoana? C'est pas simple ve zany zo? C'est simple. Ianao raha tsy tia zavatra inona moa zany? Bas de gamme, automatique ianao miakatra ny qualité tsy zay? Ianao raha tsy tia namana mihatsaravelatsihy, automatique miova ny catégorie genre-n'ny olona mipetaka aminao. C'est aussi simple que ça. Hein? Sa tsy zay? Tamin'ny 2024 zany nitory an'ity. Est-ce que vous ino moa? Nareo ve mankatia ny tenanareo ve? Ahoana? Tianao ny tenanao ve? Ahoana ianao tenako tiako. Zay mahatonga raha tsy tiako mijaly. Ah oui, ahoana? Tian'ny lalao ny tenanao? Dia aza avela mijaly ary. Ny tiako a, au fait je m'aime trop zany au fait ny tena tiako aminà ty a, moi je m'aime presenteko anareo, ny fitiavako anà tiako a, za mibaiko anà am firy za mifoha am firy za matory a, oviana aho miasa oviana aho tsy miasa, tellement tiako ny tenako a, omeko safidy izy. Za tsy manaiky olon-kafa mibaiko an'ity fitiavako anah ty. Tellement tiako ny tenako. Zay tiako atao ny atao. Te hiasa androany, miasa. Te, voilà, te handeha balade aho, mibalade aho. Te hifoha midi aho, midi aho mifoha. Te hisakafo aho, misakafo aho. Tsisy olona mibaiko anah hoe hay tsy maintsy mihinana petit déjeuner, hay tsy maintsy misakafo midi, hay tsy maintsy misakafo alina. Iza namorona an'izany? Dia rehefa avy eo olona tsy fatifatiny, tsy fantako peviana avy any ve mi-dicte ny fiainako? Mahaleo tena ve ny fiainanao sa tsy mahaleo tena e? Tsy maintsy intelo hono misakafo anatin'ny iray andro. Aiza ao anaty baiboly izany? Mamparary hono ny mihinana sucre be eh, firy taona zay tsy misotro rano? Efa 15 taona tsy misotro rano dia zo avy tany Pointe Aviady iny. Vazaha inona moa fiteniko anazy iny? Vazaha pale mantsy izy io. Pur vazaha izy fa eh eh Manina? Pomaty eh dia hozy izy ilay rano ange ilaina e, tsy maintsy inona moa zany, tsy maintsy voilà les sciences dadadadadada eh. Mbola izy marary matetika noho za. Zao olona tany Madagascar rano rano vola foana ny sotroko tonga aty ve sa ahoana zany Fenosoa? Azafady a! Hum. Aiza ao anaty baiboly miteny an'izany hoe vao mihinana sucre ianao dia voan'ny diabète? Ho an'ny zareo zany fa tsy ho anah. Tsy ho an'ny zanak'Andriamanitra zany. Sucre no tena betsaka ato amiko ato no sira, no rano. Ehe. Et puis tonga tonga fianakavian'i Meva avy any iny hoe hay mila manao régime zao, mila le sucre zao, zay moa le izy, mila zao. Dia hozy Meva, raha mba fantatry zareo ianao io tsy mba misotro rano mihitsy efa folo taona mahery. Raha ny vola rangaha ty a, taty a mba mihinana zany eh jus de fruit. Ny fiainana efa mangidy ihany. Dia ahoana dia tsy ataoko mamimamy ve? Voilà, zay nge io affaire io e. Ianao no manana pouvoir amin'ny fiainanao fa io zany a arakaraka basculer-nao zany a, zanak'iza ianao? Dia ianao a orienté amin'ny tany, ianao mino tenin'ny scientifique izay tsy ananan'zareo preuve akory. Bing bang. Avy tany amin'ny gorille hony. Maninona zareo mpiteny an'izany ary tsy mihinana banane foana? Ah oui, j'aimerais bien voir ça a, raha fiteny amin'ny gorille. Satria mantsy izao, na dia efa converti mantsy ianao, mbola tsy adino ihany ilay vary nahatonga eto amin'ny France. Donc ianao izany raha vao any amin'ny gorille izany tsy ho adinonao ihany ilay banane. Ianao nahita ireo scientifique ireo mpividy banane. Bref, izay izany ilay anamboarana saintsika izany e. Fa ao aminao, tiako fantatrao androany, misy hery ao. Vao teraka ianao efa équipé de tout genre de puissance ny olona anankiray. Zay no mahatonga olona sasany na dia tsy mivavaka aza lasa milliardaire izy. Satria manina? Mahalala ny fomban'ny fanjakan'ny lanitra izy dia manina hoe za tsy tiako mahantra dia manina? Automatique le olona manankarena. C'est aussi simple que ça. Za tsy tiako entourer-n'olona hypocrite, automatique le olona anakiray paf, olona tena véritable ami vonona hiady ho azy mandramaty. C'est ça. Ahoana? Ahoana? Compliqué be ve zany? Ezekiel avy tezitra indray mandeha dia niady dia na zay olona nanao tonga dia nitsoaka. Voilà, inona mahatonga an'izany? Colère, puissance de la colère. Donc misy hery amin'ilay colère. Rehefa miakatra feo an'Andriamanitra zany. Hitanareo Jesosy namaky tsena. Izy namaky an'ilay tsena ange tsy tsy avec douceur e. Hein. Avec colère dia maninona? Na ilay miaramila tsy sahy nanambotra anazy. Ve? Tezitra izy. Même le miaramila tsy sahy nanambotra anazy. De jerevonareo tamin'izay au moment Pierre nanam au moment samborina iny, Pierre nitaky ny attaque an'ilay izy, iza sahy nanambotra Pierre? Fa Jesosy indray nisamborina ka izy tsy tezitra. Ben oui. Betsaka zavatra azo lazaina amin'izany. Raha atao thème aty amin'ny taona ho avy io tsy vita aty na dia tapitra ny taona 2026. Hoe misy hery ao aminao. Fitiavana ohatra, misy hery ao. Hitanareo ilay reny miteraka ireny? Reny miteraka anie vonona ho faty e. Lasa tsy matahotra maty izy hiaro ny zanany. Fa ataovy tsy en danger nge ny zanany e. Hum. Matahotra maty io. Hitanareo le akoho ireny? Efa manana ianao nge takely e. Misy hery amin'ilay fitiavana zany. Maintenant amin'izay, ho antsika zanak'Andriamanitra mantsy a, inona le blocage zany satria ringana ny oloko noho tsy fahalalany dia maninona? Vakio tsara io Osée 4 6 io. Au fait ity zavatra zavaiko anareo ity zavatra anakiray nanala ny fiainako, nanova ny fiainako tamin'ny 2012 no entiko aminareo quatre versets nahatonga shay shay fiainana dikan'izany amin'ny teny hebreu niaina à partir an'izany za le menamenatra tsy miteny satria à chaque fois misy olona miteny dia eny tompoko eny tompoko non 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 tompoko tompoko ahoana ianao Ianao namonjy ahy? Ah non non, toheriko ianao ka. Rehefa tsy miady amin'ny baiboly ianao, quiconque, toheriko ianao ary lasa fahavaloko ianao. Point final ny anah. Tsy ianao andeha hamonjy anah hitondra anah amin'ny fiainana mandrakizay. Jesosy nitondra anah. Donc Jesosy rehefa miteny hoe mankahala an'ity aho, halako io. Et puis amin'izay hoe hein tonga ny chrétien hoe fa manina ianao miresaka ohatran'izao fa Jesosy ihany manana droit miteny an'izany. Fa angaha tsy niteny izy hoe zay mino ahy no asa ataoko. Comment Dieu parle c'est comme ça que je parle. Point final.